eny ary ivavaka aloha tsika alohan'ny andraisantsika tenin'Andriamanitra. Eny Jehovah rainay eo saotranao indrindra zay tamin'ny fotoana rehetra zay nanatrehanao teo aloha teo, ary mbola anatrehanao ihany koa satria itenenanao zany. Indreto izahay solotena ny fianakaviana tsirairay avy, solotena ny zanakay, solotena ny ray tapo aminay, solotena ny ray aman-dreninay zay tsy eto akaikinay ihany koa, ary mifony izay am'izay rehetra tsy nahatanteraka anay Andriamanitra, satria ny ianao dia vita foana, menao hery, menao fahatanjahana, fa izay kosa dia matetika tsy mahatanteraka ny sitraponao ka lavo foana, dia mifona aminao noho ny amin'izany. Ankehitriny raha indray ny teninao izay dia aoka ny fanahinao zay napetraka atao anatinay tsirairay avy no ampianatra anay ny teny, ary koa anadio ny feo rehetra, anafaka amin'ny feo rehetra, mba tsisy feo afa-tsy ny feo anao, mba ambole ny teny, mba hisy voy eo amin'ny fiainanay. Mitenena ianao raha eo amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo sy Mpamonjy, nanonanay izany mivavaka izany. Amen. Tenin'Andriamanitra zay ho raisitsika, tenin'Andriamanitra zay hitantsika any amin'ny Romanina 10, Romanina 10 andininy fahasivika hatramin'ny faraika amby folo. Io moa no atao hoe base ny finoana kristianina, io no atao hoe confession de foi. Romanina 10 andininy fahasivika hatramin'ny faraika amby folo dia voavaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy: satria raha manaiky an'i Jesosy Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny vavanao ianao, ka mino amin'ny fonao fa Andriamanitra efa nanangana azy tamin'ny maty dia ovonjeny ianao. Fa amin'ny fo no inoana azahoana fahamarinana, ary avy amin'ny vava no anekena azahoana famonjena. Fa hoy ny soratra masina hoe tsy homenatra zay rehetra mino azy. Amen. Tenin'Andriamanitra mahafinaritra be zany tenin'Andriamanitra zany, satria fanambarana ny etapy zay ny lalovantsika kristianina. Ny etapy ozy satria niditra tamin'ny confession de foi, tamin'ny vava sy tao anatin'ny fo, zavatra tonon'ny vava, zavatra neken'ny fo. Zay zany no etapy, ary rehefa vitan'ny olona anankiray zay ny etapy zany dia tanteraka amin'izay no hoe tsy homenatra zay mino ahy. Androantsika dia hiditra amin'ny fiainana andavanandro ny atao hoe kristianina tsy homenatra zay mino azy. Ry hava malala ao amin'ny tompo, zavatra lehibe mihitsy zany hoe tsy homenatra zay mino azy. Matetika ny olona zao tontolo zao rehefa hitantsika ary mahavatra mihitsy mifaninana hoe izahay dia tsy mino an'Andriamanitra, izahay dia tsy midera zavatra tsisy, izahay dia tsy mametraka eo anoloananay karazana olona virtuel, fa ianareo kosa dia mandany fotoana au lieu de mitady vola amin'ny fandaniana fotoana mba mijery zavatra mahafinaritra, dia lany fotoana amin'ny fivoriam-bavaka zay tsy mitondra makaiza. Ao anatin'ny parenthèse zany fa eo mihitsy no mijoue rôle ny hoe tsy homenatra zay mino azy. Fa maninona natao hoe tsy homenatra zay mino azy? Satria Andriamanitra velona izy, Andriamanitra marina amin'ny teniny izy, Andriamanitra tsy mba mamitaka izy, Andriamanitra tsy mba mandainga izy. Raha ny teny an'io izy hoe tsy homenatra zay mino azy, dia mandritry ny androm-piainanao anao tena hoe tsy homenatra tokoa, satria ampahafantaran'Andriamanitra anao sy ny olona manodidina anao fa ataon'Andriamanitra hoe afale manana an'Andriamanitra eo amin'ny fiainany. Ozy izy Malakia 3:7 hoe ho hitanareo izy fa maninona? Ho hitanareo indray fa ataoko miavaka ny manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Ho hitanareo fa ny fiavahan'ny mivavaka sy tsy mivavaka. Ahoana zany fandehan'izany zavatra zany? Nefa indraindray tsika ao anatin'ny problemantsika ohatrany mandosindositra mihitsy na hiteny an'le hoe zay mino an'Andriamanitra na zay kristianina, satria ao anatin'ny problema ianao. Mety andatsa ny olona hoe mampalahelo ianao fa le Andriamanitra toatrany tsy mirarahanao, mampalahelo ianao fa toatra milaza fa manana an'Andriamanitra amin'ny fiainana fa toa tsy mba hitako akory zany hoe io le Andriamanitra ao fa toa manampy anao. Ry hava malala ao amin'ny tompo, misy tenin'Andriamanitra anankiray zay mahafinaritra ary mino fa mahafinaritra anao ihany koa. I Mosesy zay fantatsika fa olona akaiky ny fon'Andriamanitra, Mosesy zay fantatsika fa voatokana mihitsy andeha hanao hiraka, kanefa maninona rehefa nahatsoina nanantona an'Andriamanitra teny amin'ny tendrombohitra izy, dia zao ny zavatra mitsanga. Any amin'ny Exodosy 7:5, Exodosy 7:5 dia zao voalaza ny tenin'Andriamanitra
aiza ianao manatony ianao aty ity aozy izy a ity a Jehova dia zao ny zavatra nytenen'i Jehova hoe esory ny kapanao fa tany masina ity fa zany ho Andriamanitry ny Abrahama Isaka zany hoe esory ny kapanao tsika samy mahafantatra ny zany atao hoe kapa zany hoe tsika mandehandeha n'aiza n'aiza kapa zany na hiditra amin'ny tranonao ary rehefa avy manitsaka orana na zavatra maloto eny ivelany any dia tsy tianao hiditra ao anatin'ny tranonao kory fa ataonao iny ivelan'ny trano eo amin'ny tapi io ivelany eo na tsy fantatro na tonga dia esorinao izy dia ohatran'izay ny fipetraky le Andriamanitra zay mampiavaka anao amin'ny hafa. Ahoana moa ny anavahany anao amin'ny mpanota raha samy mpanota ianao dia atao hoe zanany ary zavatra anankiray lehibe dia fa maninona moa isika no hoe nanokana ny fotoana androany fa maninona moa isika no manokana fotoana hiderantsika azy araka ny fitarihana teo satria voalohany indrindra amin'ny fotsika no entintsika hiderana an'Andriamanitra amin'ny fisainantsika no entintsika hiderana an'Andriamanitra amin'ny fitiavantsika no anana fahazotoantsika dia hiderana an'Andriamanitra zay raha teo no mampiavaka aloha voalohany indrindra raha raisinao hoe petita dia hoe Andriamanitra nahary ny olona maro be raha n'izao tontolo izao fa le olona natokany ho azy ihany no manokana fotoana hidera azy tsy zany no miteny an'izany fa any amin'ny Isaia 43 verset 21 dia miteny hoe ny olona no fironiko ahy no manambara ny fiderana zay ny tenin'i Jehova tsy ny olona rehetra ny olona fironiny be dia be raha tany fa ny fironiko ahy ozy izy zany hoe voatokana ianao io matoa ianao manana n'le fitiavanao anatinao hideran'Andriamanitra ka hiverina amin'izay tsika ny hoe inona zany tokony hoe tsy mahamenatra anao sy mahatonga anao hoe tsy homenatra zay mino azy ny asa tadidio tsara zao teniko zao hoe ny asa nampanaovina an' Jesosy dia efa vitany vita ozy izy ny asa nampanaovinao ahy hiteny aho hoe famonjena raha ny teny izy any mivavaka nataony tany amin'ny Jaona 7:10 voalohany ka hatramin'ny 7 izay dia milaza hoe tia ozy izy ray eo vitako ny asa nampanaovinao ahy teny ambonin'ny tany raha nanao asa tety ambonin'ny tany dia ny zavatra ataondohantsika dia no hoe zavatra ray fotsiny hoe famonjena fa ao anatin'ny famonjena zany tafiditra ao anatin'izany daholo ny fahagejana rehetra nataon'ny Satana gejain'ny Satana ny fidiram-bolanao gejain'ny Satana ny fiadananao gejain'ny Satana ny fifalianao fa anisany tafiditra tao anatiny fanavotana nataon'i Jesosy zany. Inona moa no tena buten'Andriamanitra raha nanavitra ny olona tia ny hiverina toy ny Adama voalohany izasy ianao rehefa namena ny fahefany Adama tetỳ tany nariny tetỳ tany nanana ny ambiampy dia tia ny hiverina toy izany izasy ianao ary nalain'ny Satana ny fahefana rehetra zay nomen'Andriamanitra ny Adama ary ny fahefana iny dia nalain'i Jesosy dia naveriny Jesosy tamin'ny zanak'Andriamanitra dia izatra ianao zany dia ahoana moa fandehan'izany taloha rehefa nanamboatra ny Adama le Jehova raitsika dia zao ny zavatra ny teneniny hoe manjaka ny tany ary manjaka ny biby rehetra anala ianao mpanjaka ny lion fa tsy ny lion no entinao manjaka anao ho fangovitana be rehefa mare anaranao hoe lion fa raha ny tokony ho izy dia zay natiorany Adama le izy mbola tsy voaloto no natiorantsika napetrak'Andriamanitra tao aorianany azo fijaliana azavaiko tsara le izy rehefa naverin'Andriamanitra olona vaovao ianao dia nomen'Andriamanitra le fanahy zay manana hery natao tao anatinao atateraka n'le teny faminaniany Joela mpaminany any amin'ny Joela 2:7-20 any amin'ny teny frantsay izy 7:1 amin'ny andro farany no andatsahako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra ary
ny zaza ny ankizilahinareo sy ny zanaka vavinareo aminany. Zany hoe le fanahin'Andriamanitra ao anatinao afaka miteny amin'ny zavaboarin'Andriamanitra, le hoe maminany tsy le mamantatra ny zavatra tsy fantatra, zay zavatra tsy fantatra mystera, fa le maminany de ianao le miteny, ianao le miteny amin'ny zavatra no arian'Andriamanitra manoloana anao. Ohatrany hoe Adama rehefa nasinana njaka tamin'ny bibidia rehetra anara dia manana sofiny reny ianao an'le mpanjaka Adama. Amin'izao fotoana izao koa zany tadio tsara, rehefa napetraka ao anatinao le fanahin'Andriamanitra na fahanao miteny dia mitovy amin'le tantarany zanak'Israely le naminanina tamin'ny Ezekiela 37 iny le hoe mitenena amin'le taola maina, miteny maminany, zany hoe mitenena mibaiko hoe misy ozatra ianao ry taolana dia nisy ozatra, dia ho anasianao ihany koa na averin'Andriamanitra tamin'ny fiakaran'i Jesosy tany an-danitra ny maha Adamantsika, Adama tsy mpanoty io fa le Adama olom-baovao, ary manana fahefana amin'ny zavatra ratsy rehetra, manana fahefana haningotra ny ratsy manoloana amin'ny fiainanao. Inona ny tiana tenenina amin'izany? Raha tsy izay ozy tsy tanteraka le teniny Paoly any amin'ny Romanina 9:7-8, Romanina 8:37 milaza hoe kanefa ozy izy amin'izany rehetrarehetra zany dia manoatra noho ny mpandresy anao. Ahoana ny andresenao ny fahavalonao raha tsy teneninao fahavalonao? Ampangininao ny problemanao, ampangininao ny zavatra rehetra zay hoentin'ny Satana mandalo eo amin'ny fiainanao. Andehaka ohatra ny problemanao io problema lalovanao io dia noharin'i Jesosy amin'ny tendrombohitra anankiray. Hoharin'i Jesosy amin'ny tendrombohitra anankiray araka ny voalaza ny any amin'ny Matthieu 1:1-2, Matthieu 21:21 dia nilazan'izao izy hoe raha manana finoana toy ny voatsinapy ianao izy ka hiteny amin'ny tendrombohitra hoe varena anaty rano dia ho tanteraka izany. Tsy toy ny zavatra hitanareo tamin'ile natao tamin'ny aviavy ihany izy, satria niteny tamin'ny aviavy izy hoe ho maina ny aviavy satria tsy nahita ny vokany, dia maina teo le aviavy dia tsy ho toy izay ihany ny vitanareo izy raha manana finoana ianareo, satria maninona no itenenany an'izany? Efa nomena hery amin'ny alalan'le fanahin'Andriamanitra. Tsy izany ianao manana hery fa le fanahin'Andriamanitra ao anatinao no mafaka manangana ny zavatra rehetra maty eo amin'ny fiainanao. Tsarovo tsara fa Jesosy Kristy rehefa tao anatin'ny fasana tsy nanangana ny tenany izy tsy akory, fa le fanahin'Andriamanitra no nanangana azy. Voalaza ny Romanina 9:1-10 zany, ny fanahy zay nanangana Jesosy tamin'ny maty ozy no velona ao anatinareo. Tena nareo mety ho faty ozy dia ho velona, zany hoe inona ny maty eo amin'ny fiainanao amin'izao fotoana izao? Ny fidiram-bolanao ve? Ny fahasalamanao ve? Ny zavatra manelingelina manodidina anao ve? Mitenena fotsany ihany, mitenena fotsany ihany ianao satria le Andriamanitra rainao no mandre anao. Mitenena zay tena tianao tonga aminao dia mitenena ianao, satria maninona ozy tsika Nomero 14:28 dia milaza an'izao hoe ninona tonononareo anatrehako ozy Jehova dia ho tanterahako zany. Ny zanany le misy ny fanahy masina ny ao anatiny rehefa miteny tsy ampiambambany ianao dia tanteraka zany. Rehefa miteny miambamby ianao dia toy ny alondrano ozy izy dia mitopa dia avy eo tsy hita. Zany hoe tsisy zavatra ho realizeo, tsisy zavatra ho hitanao mihitsy eo, satria tsy ny herinao no atenainao fa ny voninahitr'Andriamanitra noho ny amin'ny teniny no tanterahany aminao. Jesosy moa dia mandeha dia niteny an'izany mihitsy any amin'ny Jaona 1:7 hoe raha mino tokoa ianareo izy dia ho hitanareo ny voninahitr'Andriamanitra. Raha mino ny teniny ianao, raha mino, satria tsika le niteny hoe raha zay rehetra
tsy menatra zay rehetra mino azy. Tsika ne matetika tondron'olona molotra kristianina nefa tena mikrosifahana, kristianina nefa atao marary lafa, kristianina nefa atao ohatran'ny sahiran-dava, kristianina nefa atao ohatran'ny tsisy mpanavitra. Zao ny zavatra teneniko anao a. Misy tenin'Andriamanitra mahafinaritra be dia zao. Any amin'ny tantara faharoa 2 tantara 19:7. Tantara faharoa 19:7 dia zao ny tenin'i Jehova hoe: mason'i Jehova izy dia eny amin'ny tany rehetra eny, mijery zay olona manana fo mahitsy isehoany ny heriny. Zany hoe ny fo mahitsy dia zao. Voalohany aloha dia matahotra azy ianao, matahotra an'Andriamanitra ianao. Le matahotra an'Andriamanitra tsy hoe matahotra biby a, tsy hany ny dika zay ao amin'ny baiboly. Inona ny atao hoe matahotra an'Andriamanitra? Ohabolana 5:7 dia milaza hoe ny fahakahalana ny ratsy no fahatahorana an'Andriamanitra. Mifameno, tena hoe cercle vicieux be izy. Mosesy rehefa hanao zavatra, mosesy rehefa nanana problema, dia zavatra nataon'i Jehova voalohany dia esoriny ny kapanao fa tany masina ity. Rehefa tiatsika hiasa amin'ny fiainantsika Andriamanitra, satria ny teniny dia marina foana, dia voalohany indrindra mila aloha esorintsika izay manavesatra antsika amin'ny karazana loto maro isan-karazany. Satria le fanampian'Andriamanitra sy ny intervention divine tsy lavitra akory, fa efa mitsotra aminao eo amin'ny fiainanao. Fa misy zavatra mila reglenao ianao trehan'Andriamanitra. Riava malala amin'ny toko zavatra anankiray mahafinaritra ihany koa dia ny hoe io Andriamanitra io ny mazava be hoe ny olona rehetra samy manana anjarany. Ny olona moa dia ny teny matetika hoe samy manana anjara masoandrony, samy mba manantena ny anjara masoandrony. Tsy manantena an'Andriamanitra fa manantena ny anjara masoandro. Marina ilay izy amin'ny lafiny iray le Jehova Andriamanitra dia manome araka ny teniny any amin'ny Matthieu 5:5-7. Matthieu 5:45 dia milaza hoe mandrotsaka ny ranon'orana sy ny masoandro ho an'ny marina ratsy fanahy sy ny tsara fanahy izy. Zany hoe manome fa ny indro kely dia zao ataony miavaka ny zanany sy ny tsy zanany. Ataony miavaka ny zanany sy ny zavatra anankiray takian'io Andriamanitra io. Zavatra anankiray takian'io Andriamanitra io mba hatanteraka zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao. Voalohany indrindra dia ekeo le tenin'i Jesosy. Tenin'i Jesosy any amin'ny Marka 12:12. Marka 12:7. Voalaza toy izao amin'ny anaran'i Jesosy hoe tiavan'i Jehova Andriamanitra ho amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra ary amin'ny herinao rehetra. Zay no didiny voalohany ary lehibe indrindra. Tiavo Andriamanitra ao, tiavo Jehova Andriamanitra ao. Ahoana le hoe tiavo? Satria zay zavatra zay no takiny aminao afahany. Ahoana moa ny tiavana mandaingitsika rehetra hoe tia an'le Jehova raha tia ratsy? Raha milazatsika hoe za dia azy nefa tia manao ratsika, tsy mitombony zany. Fa voalohany indrindra dia mila miala aloha amin'ny zavatra zay tsy mamendrika atsika. Satria zay zavatra afahan'Andriamanitra manome anao. Rehefa izasy anao ny tia azy dia ahoana ny tenin'ny soratra masina any amin'ny Salamo 1:7. Salamo 1:7 manomboka any amin'ny 4:4 ka hatramin'ny farany dia hoe satria izaho ozy Jehova no raketin'ny fitiavany dia anandratra azy ary hovokisako fahaela velona izy. Mahafinaritra be zany tenin'Andriamanitra zany. Le fitiavana zany tsy midépendre ny atao hoe circonstance. Le fitiavantsika an'Andriamanitra zany tsy azo atakalotsika amin'ny zavatra mitrangy eo amin'ny velan'ny fiainantsika, fa le Andriamanitra mila ataontsika en priorité dia atao en priorité renao. Zavatra mahafinaritra be mihitsy hoe ataonao voalohany izy amin'ny fitiavanao. Andeha aka ohatra tsika misy tantara kely anankiray mampiseho zany atao hoe fitiavana. Ahoana moa zany atao hoe tokony ho endrika na fitiavantsika an'Andriamanitra zany? Ozy matsika hoe
ny fitiavana tokony tsy dépendre des circonstances. Rehefa misy zavatra manjo dia neveritsika hoe adinon'Andriamanitra tsika. Andriamanitra ozy izy ny tsy tenin'ny soratra masina dia tsy manadino ny olona izay fatany raha teo, tsy manadino fa ahoana ary zany endrika tokony hoe asehontsika amin'Andriamanitra hoe tsy miova ilay fitiavany. Indray andro tamina fiangonana anankiray misy tovolahy tsara tarehy sady manam-bola fa izy koa dia mivavaka tokoa ary nitady vady izy tao amin'ny fiangonana, tao amin'ilay fiangonana nisy azy, ary akaiky ny pastera tokoa ity tovolahy ity noho izy mavatra manao ny adidy maro isan-karazany tao amin'ilay fiangonana. Dia pastera zany mba manolotolotra vehivavy sao dia tokony indrindra vadiny se mba miendrika tsara amin'se, mba tsaratsara koa, mba ohatran'se ihany. Raha namana moa dia manam-bola tokoa ary tonga amin'ilay fotoana hoe tena hoe mature zany hoe mba hijery ny vady sahaza azy amin'izay. Dia ny zavatra nahavariana izay natolotra azy tsy nisy tiny. Fa rehefa tonga ny fotoana afaka iray volana dia niteny tamin'ny pastera amin'izay izy hoe andeha ho amasinina hozy izy fanambadiako. Taitra be ilay pastera mivady fa aiza ianao no fangady any ivelan'ny fiangonana no mitady vady. Pastera hozy am-piangonana ihany. Iza amin'ireo le natoronay rehetrarehetra ireo, le koralina sy ny karazany ve dia tsy nisy nety tamin'se. Fa ny zavatra nahavariana azy zareo dia izao, vehivavy mivokina zay sady fohy, vokina kely zay bossu, surnom ireo am-piangonana hoe kiala bossu. Zay no nalainy raha namana vady dia efa nisakanany hoe kare marina sao dia ampijalinao ny zanak'olona satria tena mivokina be sady fohy dia fomba hoana ny io no vadinao nefa ianao sady ranjana no ny tsara tarehy. Ny tenen'ny pitsihan'ny tompo fa io tena nanontany tena daholo mihitsy natao amin'ny dekona hoe sao dia mba tsy mety ty fa sao dia hijaly ty zanak'olona ty raha ty no alain'le rangaty hivady. Fa dia ny insiste moa izy resy lahatra fa io ninona nataonareo dia io no alaiko vady. Eny ary nataony raha nandeha ny taona ty vehivavy koa mbola momba tsy miteraka koa ty bossu dia inona ny zavanitranga tsy nampiembotra ny ratovolahy zany fa tena hita ihany izy hoe ireo fa eo am-piangonana fa tsy hoe iny fa nanomboka tsy hita am-piangonana intsony. Teo izy mivady vao hita vao tena vao mainka mifikitra fa ndray andro kosa bevoky raha vehivavy, bevoky izy dia nakany amin'ny dokotera dia efa nanomboka efa nangingina daholo amin'izay ny fosafosa tao am-piangonana, nangingina daholy. Raha namana tena hoe tsy nivadika fa tena io le tiako dia tiako foana izy. Fa noho tonga tany amin'ny salle d'accouchement tany, nandeha ny zaza voalohany niteraka vavikely nafatifaty, nandeha koa ny zaza faharoa tovolahy kely nafatifaty, zaza kely mafaty blangina tsara mihitsy. Dia aza mbola miala fa mbola misy io fa aza mbola miala. Nivoaka amin'ny fahatelo jerena zavatra boribory be, lasa le tao amin'le bosiny, nitsangana somatsara le vehivavy rehefa voateraka, jaridina tsara, tena tanteraka daholo ny zavatra rehetra. Zay le hoe le fitiavany zany tena tsy nandalo amin'ny zavatra rehetrarehetra dia niasa le tompo. Ohatr'izay koa zany tokony ho fitiavantsika an'Andriamanitra hoe ninona ny problema lalovantsika eo amin'ny andavanandrotsika dia ataovy eo amin'ny écran eo amin'ny fiainanao foana hoe eo ianao Andriamanitra eo, satria ianao efa nampandresy isan'andro ao amin'ny Jesosy Kristy tompo. Zay zavatra zay zany mila iainantsika kristianina. Zay zavatra zay zany mila ataontsika filamatra hoe za sy ny tompo dia iray ihany. Ny fanahin'Andriamanitra efa ato amiko, ny fahefana rehetra efa nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy izay niteny any amin'ny Luka 10, indro efa nomeko anareo fahefana rehetra entina aresy hery rehetra ananany fahavalo. Efa aminao zany ry havana, maherezy ianao manomboka androany amin'izay tolona rehetra izay lalovanao fa Andriamanitra, sitrak'Andriamanitra ny andavon'ny fahavalo eo anoloanao, sitrak'Andriamanitra no ampandresena ny zavatra rehetra eo anoloananao. Satria izay nge le tenin'ny soratra masina le milaza hoe saorana ny Andriamanitra ray izay mahampandresy anay mandrakariva ao amin'i Jesosy Kristy tompo. Mandresy foana ianao amin'ny fiainanao satria izay le teniko tamin'ny voalohany naveriny Jesosy ny fahefana nananan'ny Adama nomenanao, nalainy Jesosy le fahefana
nalainy rombahany satana dia nameny anao dia amin'izao fotoan'izao anao zay no mahatonga an'ireo hitanareo fa miavaka manompo azy tsy manompo azy samy ao anaty problema ny olona tsy mivavaka sy mivavaka fa ny mpivavaka dia tafavoaka foana samy ho faty ny mpivavaka sy ny tsy mpivavaka fa ny tsy mpivavaka lasa fitebitebena sy ny teny ratsy rehefa hialaina fa ny mpivavaka kosa dia soratra masina no manambara azy any amin'ny Salamo 7:7 hoe zany Andriamanitra zany dia Andriamanitra mandrakizay dory hitantana tsika na any amin'ny fahafatesana azy. Amarana antony teny koa ry hava malala ao amin'ny tompo enjakenjana ny épreuve lalovantsika tsiraray avy fa ny zavatra azoko lazaina anao dia hoe tsy mamela anao tahaka izao Andriamanitra tsy surprise amin'Andriamanitra io zavatra manjoanao io tsy surprise amin'Andriamanitra io épreuve lalovanao io tsy hoe rapitso Andriamanitra mifo maraina na rapitso Andriamanitra no mahita an'io andro alatsinainy dia hoe tsy napoziko ty fa ataony isan'ity ny anina tena tsy nety ty fa ahoana ary zany tsisy an'izany fa ianao dia efa destiné ho mpandresy foana amin'ny zavatra ataonao destiné ho tsy homenatra ianao amin'ny fiainanao andavanandro voninahitra ho an'Andriamanitra ireny ihany ho antsika ihany kosa ny fiadanana hivavakintsika Andriamanitra rainay tsara indrindra renay tokoa ny teninao zay mampahery sy manitsy anay ary mampianatra anay isan'andro amin'izay tokony ho fiainanay amin'ny makristianina zanakao anay satria tsy tokony mianatra tokoa izay satria manana antoka lehibe tsy olona no iteranay tsy ny fahalehibeazan'ny miafa koa ny iteranay fa ny tena hoe ianao Andriamanitra zay mahafantatra ny ampitso no ametrahanay ny tokonay amin'ny anaranao Jesosy. Amen.